Le kabary zany a, hita fa kabarin'ny filoham-pirenena zany dia hita hoe kabarin'ny olona vonona hanova zavatra be dia be eto amin'ny firenena. Zavatra anankiray tena nahafinaritra anahy ohatrany a, dia le izy niteny hoe tsy misy intsony a ireny atao hoe fotodrafitrasa le hoe fictif zany, hoe ouvrage fictif le atao a. Naveriny indroa mihitsy izy niteny an'iny satria marobe zany ny famoaham-bolam-panjakana atao nefa matetika tsy tanteraka ary tsy tontosa, satria raha ireny zavatra ireny zany tokony tsy azo ekena. Dia iny zao zavatra anankiray tena nanamarika, satria naveriny indroa le izy niteneniny indroa mihitsy hoe tsy tokony hisy intsony ny zavatra ohatran'ireny zany, hoe mamoaka vola fotsiny ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana nefa tsy tanteraka ny asa. Dia ny faharoa manaraka an'izay a, ohatran'ny hoe hisy brigade zany, ohatran'ny hoe hisy isaky ny faritra zany hisy governora, dia hisy brigade hijery hanara-maso ny asa atao sy ny asa tanterahana, ary tena hanaraka ihany koa ny hetahetam-bahoaka hoe tena vita marina ve ilay izy sa tsy vita. Dia tena hoe ohatran'ny hoe hivory aminazy zany isam-bolana ny teneniny teo raha tsy diso aho. Dia ireny izany tena zavatra mahavelom-bolo satria tsy maintsy ho voakasika ao daholo ange na ny fampandrosoana an'ilay faritra, fampandrosoana an'ilay commune, dia ny fampandrosoana ihany koa ary na ohatra raha sanatria izany an, misy hetahetam-bahoaka tsy tanteraka ny insécurité sy ny sisa sy sisa, dia sûr mihitsy ny tenako an fa anisan'ny ho tafiditra voadinika amin'izany. Manao ahoana indray ny kaominin'i Bongatsara ny taona 2018 azo fintinina? Ia, maromaro moa izany ny fotodrafitrasa efa hitantsika nitokanana teo an, dia misy ny eo an-dalam-pitokanana izay mbola iandrasana satria misy trano complexe izany an'ny tanora tsy maintsy ho tokanana izany raha azo atao an, dia izy io moa izany fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana dia isaorana be dia be foana izany an, dia ho an'ny tanora izy io, dia misy manantena, dia mbola miandrandra ihany koa moa satria ny filoham-pirenenantsika tanora dia tanora rahateo, dia mbola miandrandra hoe fotodrafitrasa marobe izany ho an'ny tanora satria marobe ny tanora eto amin'ny kaominina. Ny olana izany an, mazava ho azy izany an, fa ilay tsy fandriampahalemana e, satria raha ny tanàna ohatran'i Bogatsara izao izany an, dia tena mbola misy ny ao anatin'ny atao hoe, raha tsy handeha hiteny hoe zone rouge akory an, fa misy ny vaky trano, vaky fasana, halatra taolam-paty, ohatrohatr'izany. Dia izany izany tsy maintsy jerena, indrindra ilay vaky trano izany amin'ny alina, dia iny izany an, mitovy amin'i Madagasikara iray manontolo tsika e, mila jerena akaiky ny tsy fandriampahalemana eto Madagasikara. Manao ahoana ny fidiran'ny hetra eto amin'ny kaominina Bongatsara? Mahatsoloty ihany ve ny olona? Ie, ohatran'ny efa tsaratsara izany tamin'ity taona ity satria nisy ny fiaraha-miasa izay niarahana tamin'ireo mpiara-miombon'antoka moa ny ao anatin'ny GIZ izany dia nanao fanentanana, nanao be kaominina, nanao tantsoroka ry zareo amin'ilay manatonta sy ny rehetrarehetra, an'ilay imprimé, an'ilay fiche d'imposition. Dia manavao ihany koa ny olona tokony handoa hetra, dia misy fahatsarana izy fa ny olana fotsiny aloha mbola tsy mbola tsy voa tsy hoe tsy le 100% zany le taux, tsy tratra aloha zany le taux fa mbola miezaka foana e, ya.